Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina, ny sabotsy 14 martsa 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 15 martsa 2026 amin'ny enina ora maraina. Mila marina hatrany ny any an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombombe hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona indraindray ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolanaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana, atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko. Avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Avy andrefana kosa izany atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ohatra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ohatra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona bomba omby. Hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho folo kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaka ilay faingo dimy metatra.